Tonga daholo zanagasikara, mbola ao ve nareo? Alefa atao akasokasoka kely fotsiny le izy fa tsy ampidirina. Dia jereo tsara rehefa makany aloha ny tanana, dia eo koa ampifandraisina ny tananareo anankiroa. Dia afaka ihany koa ialahy rehefa miakatra ohatr'izao ny tanan'ny madama, dia milalao ny nono, ny kibo, ny tapory ialahy, dia anisan'ny mahafinaritra ny madama iny. Eo ihany koa rehefa le mihetsiketsika ohatran'izao ndrika la puce, tsy voatery somary miadakadana fa somary afaka atao mafimafy. Dia ialahy miezaka foana ialahy mikitikitika amin'ny madama mba hampihetsika anazy. Ny lataka ialahy atao somary matory fa tsy atsatoka mitsangana ambony zany, dia jereo tsara fa mety ilay izy. Dia tsy mijanona ialahy mikitikitika amin'ny madama ny vatany rehetrarehetra, na eo ambany kibo, na ny valahana rehetrarehetra iny, na ny ravim-body, dia izay mahafinaritra anareo ao. Ao ve? Somary ampiana feo kely, dia ndry koa manontany hoe tian'ialahy ve?